Okey! Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Attention, événement Urban Vibes by World Cola. Dimanche 24 juillet 2022 à Antsahamanitra avec les meilleurs artistes urbains du moment. Shine, César, Mrs. Saïd, Mad Max, Lionel, Naël, Wadayu, en guest star, FSC Music, Rouska. Billets déjà disponibles en ligne sur Ticket Place et dans tous les points de vente Massine. Urban Vibes, le dimanche 24 juillet 2022 à Antsahamanitra. Événement 10 09 20. Ohatray! Hawa docteur! Ahoana dadabe? Ah, ka saika adino ako! Ah, Ah, efa saika lasa mihitsy aho. Anao andeha ho aiza? Ohatray! Efa saika lasa aho. Eh, ka za manao fotoana aminao ato zao. Ah, ah, efa dilan'le fotoana izao. Efa amin'ny firy izao ozy ianao? Efa amin'ny 4. Eh, Amin'ny firy ny fotoanantsika mianaka? Tamin'ny 2. Ay! Ah, Ka za ndray diso. Azafady. Eh, sady le izy anie efa noentiko aty, efa saika ho any aminao mihitsy aho e. Aza matahotra, ty le izy ty. Hafa kely ty sady vaovao mihitsy. Ohatray. Fa nga tsy le ohatra zao? Ah, aleo aloha, aleo aloha apetako ty. Maheno amizay anao? Eh, maheno zao. Aha. Ka iny a. To tena mazava be. Mazava. Iny a. Tsisy afa-tsy iny. 7 ihany misy an'iny eto ambony tany. Eh. An'ny Amerikana le mpitsikilo reny iny. Les gens secrets. Le zay. Ah. Le mba le noho ny fifankatiavantsika Le mianaka. any zany, le any zany le James Bond. Ie, tsy maninona, Jean tsy secret. maninona, eh, Jean secret, Ah. Jean secret. Ohatrinona zany nomena anao? Ah, ah, tsy zavatra nifanaovantsika mianaka efa be dia be. Tadidinao le tranoko nisy namaky? Ah. Dia ianao indray no niantoka ny fitaovana rehetra. Ah, ah, ho eto anao iny dia masoava. Masoava dadabe ah. Ah, afaka ray volana ianao miverena jerevantsika anazy. Aty, ah. Ah, ah. Zay ah. Ok. Ohatray. Ah, dadabe. Efa andeha indray. Vao dadabe. Ao tsara. Eh. Eh, Ay, ah, vao tonga. Vao tonga ka. Ah, Vao eh. tonga. Dia ahoana? Eh, Ka hozy ianao hoe mandalo aty rehefa ray volana. Ah, ah, mba jerena hoe nety tsara. Tena Tsy marary ny loha, tsisy, Ah, ah, tsisy, tsy marary ki. tsisy marary, tsy marary an-doha, tsy te, tsy maloloy, tsy te handoa. Sisa zany. Ah, ka efa ao zany io ka. Zany. Eh, maheno Zay, ka tsara. efa mety io zany fa dia zao e. Eh. Ah, rehefa raha ohatra ka sendra misy olana dia mankanesa any an-trano na aty zay tianao fa ianao indray ve moa no hanina amin'izany e. Eh, sady ianao mbola en forme tsara. Mbola en forme. Zany e. Efa misy zavatra mba tiako resahana anao. Ny mikasika an'iny? Iza moa no tena anaranao feno? I Rakotomamonjy Jacques Alexis. Alexis, ah. Lex. Eh. Dia fa ahoana, tsy faly daholo ny fianakaviana? Tsinjatsinja ankoatr'izany ny zafikely, ny. Andraso aloha. Ka ty tsy nesoriko tato mihitsy aloha. Eo amin'izay dia henoko daholo rehefa alahady. Tsy vanona daholo. Lehilahy matoa, le vavy Eva, lehilahy manaraka izy efatra mianadahy sy ny zanany. Ireo zany mikononkonona ny lahy tsy manina fa sariny fotsiny mihaino. Zay ny i Jacques Rakotomamonjy Jacques Alexis eh. Andeha hanova didim-pananana aho dia soratako aminao daholo fananako rehetra. Sao dia mba hananako tsiny amin'ny Tsy hanananao fianakaviana. tsiny zany, ny hanapaky ny tendako zay zay daholo ny izy mianakavy reo. Zanakao reo dadabe Ka tsy nampoizina efa maheno ny soa. Zany no anaovana an'ireo. Dadabe. Finday cadeau. Promo miampy bonus hatrany ho an'ny fialan-tsasatra. Fihenam-bidy manomboka amin'ny 15% amin'ny finday Telma, FM Prime, Legend Max, Wikif Max 4G sady miaraka amin'ny bonus data ialana voly sy hizarana ny soa amin'ireo akaiky anao. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.